Imar. Raha hitanao reo mandady reo mangina fô te hiteny hoe marary kanefa mô mitalao fa tsisy mandre mirenireny mitatitat voabaikobaiko voasasa ô maniry ny fiarovan'ireo anjely mitady an'ireo maso fa te ho jerena hira ny fo feo tsy hangina fa miantso anao antso atolotro anao. Feo ray ihany androany no hiteny, fihavanana iray ihany ho jerena. Tsy hadalana, miandry an'io fahasambarana io anjara mahasantoka mijoro. Feo ray ihany androany no hiteny, hafaliana iray ihany ho ketrena. Ary ho avy tsy ho ela, andao hampitepo ny fo. Ilay antso ny fo tsy hangina, fiadanana no ilaina ka tsy hangina. Antso anao, raiso anao. Ilay antso ny fo tsy hangina, fiadanana no ilaina ka tsy hangina. Antso anao, raiso anao. Yeah, ka miangavy re raha azo atao, dia hitodika mba ho azy indray. Fa mihazona izao fiainana izao, ny mangidy no mba tao an-tsaina. Dia hoe sedra foana ve, misy lalana mahotan-tany. Tsy hita intsony izany ilay hoe tany sambatra i Gasikara. Feo ray ihany androany no hiteny, fihavanana iray ihany ho jerena. Tsy hadalana, miandry an'io fahasambarana io anjara mahasantoka mijoro. Feo ray ihany androany no hiteny, hafaliana iray ihany ho ketrena. Ary ho avy tsy ho ela, andao hampitepo ny fo. Zao Ilay antso ny fo tsy hangina, fihavanana no ilaina ka tsy hangina. Antso anao, Antso anao, raiso anao. Raiso anao. Ilay antso ny fo tsy hangina, fiadanana no ilaina ka tsy hangina. Antso anao, raiso anao. Yeah, le fandresena tsy mba fantatro hoe ohatran'iza loatra izany filaminana, fa ny anareo ny feo ambasiny toa mifaninana, toa tsy mahalala hoe hijaly ngeza dimby sy fara, fa ohatran'ny anareo rery le Madagasikara, toa tsy ao le maha olombelona sa ve nodimandry. Tandremo fa ny fitia nge mahery noho ny sandry, de miala tsiny mety ho mafimafy le fiteny hoe ianareo ve mbola ho mendrika ho ray aman-dreny. Gasikara, hifampitarika aiza reto zanakao? Ndao any amin'ny tsara fa ho velona zay samakao. Hitsahatra ny rediredy, tsy andairan'ny rebireby, ny Malagasy ho lavitry ny tebiteby. Samy gasy amin'ny fo raha hiary ny soa, samy gasy mavoa raha hiary ny zo. Samy narary, afaka samy sitrana, ao ny fihavanana, afaka samy amitrana. Ilay antso ny fo tsy hangina, fiadanana no ilaina ka tsy hangina. Antso anao, raiso anao. Ilay antso ny fo tsy hangina, fiadanana no ilaina ka tsy hangina. Antso anao, raiso anao. Ya, antso iray atolotra ho an'izay manam-panahy sy ireo izay mbola mahatsapa fa manana adidy amin'ny fanasoavana an'i Madagasikara. Mba hitongilana ny fony, mba hitongilana ny fanahiny, mba hitongilana ny vatany, mba hitongilana ny sainy amin'ny fitandrovana ny zo maha olona. Mba hitopizan'ny maso an'ny taranaka amam-para, mba hisian'ny fanajana, hanjakan'ny fifankatiavana, dia hisy marina ny fiovana. Dia rehefa vita izay, dia ho nosy maha-te-honina Madagasikara. Teny atsipy ho an'izay manan-tsofina avy any amin'ny bandy kely.